Ny mety ho toetry ny andro any an-dranomasina, ny alakamisy 23 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny zoma 24 aprily 2026 amin'ny 6 ora maraina. Tombanana hery na hery be ny ranomasina any amin'ny morontsiraka atsimo sy atsimo andrefan'ny Nosy noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Vinavinaina ho 3 hatramin'ny 4 metatra ny haavon'ny onja. Hahatratra 4 faingo 5 metatra indraindray. Rahampitso alakamisy 23 aprily 2026 alina hatramin'ny sabotsy 25 aprily 2026 atoandro. Mahazo fampitandremana miloko mavo izany ny any Morombe hatrany Taolagnaro. Entanina koa ny rehetra hanaraka sy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjon'ny bombaomby hatrany amin'ny tanjon'Angotsy. Hanorina tandrifin-drahona malefaka indraindray. Ho avy atsimo atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Anosabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjon'Angotsy hatrany Manoro. Hanorina tandrifin-drahona indraindray. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray. Anosabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Mahanoro hatrany Taolagnaro, andrahona misitokotoko. Ho avy atsinanana na atsimo-atsinanana ny rivotra any avaratr'i Farafangana ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy avaratra atsinanana kosa any Ankafa ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsinanana na atsimo-atsinanana ny rivotra amin'ny morontsiraka rehetra manomboka ny tolakandro ka ho 10 kilaometatra isan'ora. Anosabe ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Tombanana hisy orana tandrifin-drahona manomboka ny alina. Ho avy atsinanana amin'ny ankapobeny ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Anonjabe na herin'ny ranomasina. Haavon'ny onja, hanodidina ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra manomboka ny alina noho ny alon-drano avy atsimo andrefana. Tombanana hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjon'Ankapoa. Mety hisy orana tandrifin-drahona any amin'ny tendrony atsimo ny takariva. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 hatramin'ny 45 kilaometatra isan'ora manomboka ny tolakandro. Anosabe na herin'ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Hahatratra 2,5 hatramin'ny 3 metatra ny takariva ary hiakatra miandalana izany ny alina ka tombanana hahatratra 3,5 hatramin'ny 4 metatra. Hisy alon-drano avy atsimo andrefana. Tanjona kaboatra any amin'ny tanjona filanandro. Hanorina tandrifin-drahona vitsy ny morontsirak'i Melaky any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Anosabe ny ranomasina, haavon'ny onja hanodidina 1,5 metatra. Hahatratra 2 metatra indraindray. Tanjona vilanandro hatrany Analalava. Andrahona misitokotoko mety arahin'orana tandrifin-drahona indraindray any amin'ny faran'ny fe-potoana. Ho avy atsimo atsimo-atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilaometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny Analalava. Adin'ny mpanonja ny ranomasina, haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bombaomby. Tombanana hanorina tandrifin-drahona ny maraina manakaiky an'i Nosy Be. Miovaova amin'ny ankapobeny ny fitsokan'ny rivotra ka ho 10 hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Mety hahatratra 30 kilaometatra isan'ora indraindray manakaiky ny tanjona amin'ny maraina. Ho tona dimy mpanonja ny ranomasina. Haavon'ny onja, latsaka 4,5 metatra amin'ny ankapobeny. Hahatratra 1 metatra indraindray manakaiky ny tanjona Bombaomby.